Manatra ny araba toko lasy tompoko vavy manasa antsika indray anaraka ny fandarana sarobidy ny fahasalamana hatramin'ny farany. Ho an'ny androany dia manodidina ireo antony mahatonga ny fofona ratsy ao am-bava, izay no entina amintsika ina daholo ireo antony ireo, misy ny resaka aretina, ao ihany koa ny resaka sakafo, ohatrohatra ny ahoana ihany koa ny fisorohana afaka atao. Ary ao indray ny fandarantsika hatramin'ny farany. Antony maro no mahatonga ny fofona ratsy ao am-bava. Aretina ny akamaroan'izy ireo, anisan'ny mahatonga ny fofom-bava ho maimbo ny aretina ify. Ireo antony zavatra maro samihafa mahatonga ny fisiana fofona somary mahelihery zany na somary hafahafa avy eo amin'ny avy any amin'ny vava zany no resantsika eto. Zany hoe eny rehefa miresaka ilay olona dia eny ny fisian'izay fofona izay. Ny voalohany amin'izany aloha zany dia fisian'ny aretina ify. Rehefa misy loka eo nify io a dia avy eo misy potikanina tafajanona anatin'ireny nify loka ireny a dia ireny a tonga mahatonga izay fofona vava izay. Tokony izany ny olona mamonjy mpitsabo nify a, ary misy mitsara hoe manao fizahana ny nify isaky ny enim-bolana ny olona rehetra mba hizahanan'izay nify loka izay mitahiry potikanina izay. Ndraindray koa ireny ny firentsina rehefa lasa lavaka be izy dia lasa misy nana ao anatiny ao a, dia ireny koa mahatonga an'izay fofona ny vava izay. Mety mahatonga izany ihany koa ny fisian'ny otrika aretina ao amin'ny lelana ny fotitela. Ny anankiray koa dia fisiana otrika aretina ao anatin'ny vava io, na zany any amin'ny lela na amin'io na eo amin'ireo fotona tenda ireo. Misy andreo le mibotona kely anakiroa ireo ana indray a dia marary ireo a, zay le antsina hoe angine. Rehefa marary ireo a dia indray izy io mitaramena be a, ndraindray misy mipetipetina fotsifotsy a, dia reny koa anisan'ny mahatonga ny fofona mivava. Eo ankoatr'izay ny fararin'ny akanjo nify. Ny fisian'ny fararin'ny akanjo nify. Ny akanjo nify moa zany dia le nofo a izay manarona ny taolana izay hitsatohan'ny nify. Indraindray marary ny hihy iny. Rehefa marary le hihy nify a dia indraindray izy io mandeha ra, indraindray izy io mivoaka nana, indraindray izy io dia marary be raha vao gasika na hoe raha vao mitsako zavatra. Indraindray io mety hoe voatsatoky ny taolana rehefa mihina trondro, dia voatsatoky ny taolana trondro dia lasa mivoto a ny ilay akanjo nify iny izany. Indraindray koa le taolana mihitsy koa marary, le taolana le tsatohan'ilay nify koa marary a, dia ohatrany hoe marary ny nify. Izany hoe ny nify amin'io tsy misy lavaka mihitsy a, tsy misy goaka mihitsy a, nefany a dia any anaty nify ihany no eny hoe marary. Mahatonga fofona ratsy ao am-bava ihany koa ny antsoina hoe mycose buccale. Karazana otrikaretina izy io a dia ohatrany mifotsifotsy, ohatrany mivangambangana, ohatrany iaorta ireny ny fisehoan'ilay izy a, dia mety feno azy ny lela mifotidela, mety feno azy koa ny aty vava, mety feno azy koa ny faratenda, dia fanandray izy io lasa marary koa zany rehefa somary betsaka ary marary rehefa mitelona, dia ireny moa indraindray mety vokatry ny avizanana, mety vokatry ny fanafody izay ny hohanina, mety vokatry ny aretina findrany koa, dia ireny koa tsara zany a no mamonjy dokotera vao misy an'izay zavatra iny. Saika mety hahatonga ny fofona ratsy ao am-bava ny aretina rehetra mahavoa ny faritry ny loha raha toa ka tsy misy na tara ny fitsaboana. Na aretina eo anatin'ny atiorina eo izany misy mivoto ao, na renyilay hoe sinivita ireny, izany hoe ny ato amin'ny misy lavaka andanyny sikilan'ny orina satia amin'ny andrina atao hoe sinus, dia rehefa voansery matetitetika ilay olona dia lasa misy an'ilay sinivita, na ny nify ambony ndreto misy
misy loka dia lenana amin'ny fakanifio miakatra makatra amin'ny sinus dia mahatonga an'izay sinusita izay dia tokony izany ny fitsaboana foana ny fialohana tsy ny nify rehetra simba indrindra fa ny fialoha le vangy izany dia tokony miezaka mba tsy voansery matetika ny trano tokony ho azon'ny andro tokony azon'ny rivotra tokony tsy misy mamofoka ao anatin'ny trano satria ireny mahatonga an'ilay sery miverimberina. Tafiditra anatin'ireo tranga ireo ny mety ho visiny ny homamiadana ao amin'ny ady vava na amin'ny faritry ny loha hafa. Ao karazana homamiadana cancer na zany homamiadana ao amin'ny ady vava na homamiadana ao anatin'ny orona na homamiadana amin'ny faritry ny loha miakatra amin'ny ankapobeny zany a izay miteraka nana amin'ny ankapobeny a dia iny nana iny zany mandeha anaty vava any dia indraindray voatelo lany izy a dia ireny a anisan'ny mahatonga an'izay fofona mivava zay dikan'izany raha vao misy mararany anaty vava ao na ao anaty mivava na akaty nify aty na any amin'ny tenda na any amin'ny lela dia aleo foana miazakazaka mamonjy dokotera sosana aty zany a misy an'ireny ny fitosany ireny a ka dia ny vao manomboka izy dia mora ny fitsaboana azy a. Mahatonga izany ihany koa ny tsy filaminan-tsaina na ny stress. Ny stress hotsika stress zany moa tsy dia misy teny malagasy madagasy fa hoe ny tsy filaminan-tsaina amin'ny ankapobeny a vokatry ny fiainana zany a na tokantrano zany na fivelomana zany na fiarahamonina zany a rehefa tsy milamina dia mahatonga an'izay. Zany hoe ny tsy filaminan-tsaina amin'ny ankapobeny zany atontsika amin'izay ny olona tsy milamin-tsaina lava tsy ampitoromaso malaikomana indraindray marary vavony indraindray midobodoboka be io fo io indraindray ohatra mitsamboboatra zany na volovolo ny tanana indraindray marary kipitapoka zany dia ratsiratsy toromaso a dia matetika mararary vavony io tsika dia miteraka ilay fofona aty amin'ny vava zay. Akoatra ny aretina antony mahamaimbo ny vava ihany koa ny fisian'ny potikanina mijanona ao anatin'ny vava. Ny fisiana potikanina ihany koa ao anatin'ny aty vava ao ireny potikanina ireny a indrindra fa raha vao tsy voaborosy ilay nify a ray andro mijanona ao mety roa andro raha tsy miborosy nify mihitsy moa zany dia efa mitambatambatra ao ny potikanina ny misisika nrety elakela nify ireny izy a dia ireny a miteraka fofona ny vava ihany koa. Ilaina araka izany ny fiborosiana ny nify isaky ny avy misakafo. Tokony izany ny olona miborosy ny nify a isaky ny avy misakafo mba tsy asian'izay potikanina mijanonjanona izay. Amiborosy nify tsy vetivety a farany tena ambana tokony amin'ny telo minitra eo eo zany a no tokony falesan'ny fiborosiana nify. Raha ohatra hoe mivoaka maraina ohatra ka tsy mody raha tsy arriva any an-tsekoly any am-pianarana ny amin'ny toeram-piasana tsy afaka miborosy nify dia farafaratsiny a hotsanina ilay vava rehefa avy misakafo hotsanina ary hotsanina mahatratra fa tsy hoe zara fa mihotsana dia raha tena tsy afaka manao an'izay koa raha dia afaka mitsako an'ireny'lay siligoma efa natao gasy de moa fiantsoana an'ilay siligoma tsakitsakoana rehefa avy misakafo a dia miraikidraikitra amin'iny ny potikanina dia ireny zany ohatrany hoe misikotra an'izay potikanina anatin'ny aty vava sy elakela nify izay rehefa avy misakafo. Ankoatr'izay misy ireo karazana sakafo mahatonga ny fofona ratsy ao am-bava anisan'izany ohatra ny tongolo. Ny tongolo gasy sy ny tongolo raha ohatra maintsy hoantsy hohanina ny tongolo gasy farafaratsiny a tetitetehana madinidinika izy a dia tonga dia atelina fa tsy tsakoana dia arahana rano a satria le tsakotsakoana iny koa izy vao mainka mijanona anatin'ny aty vava sy any amin'ny elakelaky ny nify eny zany. Ireny enambe foto ireny ireny charcuterie ireny koa ohatra mahatonga an'izay fofona amin'ny vava ireny sakafo misy karazan-tsakafo manamamimanitra ny sakafo ireny koa dia ireny sosisosy tsika ireny a mampisy fofona amin'ny vava fa
tokony izany raha vao avy mihinana indreny dia miborosy nify avy hatrany sady misotro rano betsaka dia betsaka ihany koa mba ilana an'izay afofona amin'ny vava izay. Eo ihany koa ny fisotroana toaka sy ny fivoahana sigara ary ny anohanana. Ny alkôla koa izany a dia rahatsika mahafantatra fa tena mahatonga fofona amin'ny vava. Ny sigara ihany koa indrindra fa raha ny sigara efa somary elaela dia sady mahamainamaina ny olona amin'ny ankapobeny a no teraka fofona amin'ny vava mahatonga andeha molotra somary maintimainty aty vava somary mahamaina ireny a dia ny sigara ihany koa anisany mahatonga fofona amin'ny vava. Ny anohanana ihany koa dia mahatonga fofona amin'ny vava indraindray rehefa nohanana ny olona tsika matsikaritra nefa le vao maraina vao mifoha iny a dia matetika misy fofona foana ny vava amin'iny vokatra le anohanana izany hoe mbola mahery be zany lay sidrana vavony eo a mahatonga an'izay anohanana izay. Mety ho antony ao anatin'ny vava na ny nify na aretina hafa ao amin'ny vatana no mahatonga io fofona ratsy eo ambavy io. Ny fikarakarana ny vatana sy ny fanatonana mpitsabo no tokony ho atao voalohany. Amin'ny ankapobeny fotsiny izany a fofona ny vava io indraindray ao amin'ny aty vava eo indray izy a any anaty amin'itsy dia aloha foana aloha izany a misotro rano foana tsika aloha litatra sasany isan'andro eo ho an'ny olona efa pilopilao dia mihinana aloha mihinana voankazo karazany maromaro isan'andro a sy ny legioma satria ireny anisany miaro ny karazana kansera mamadiny isan-karazany a sady ilain'ny vatana koa ireny a dia ny fampiasan'ny vatana koa atao tsara satria anisan'ny fitaizana fahasalamana izay a dia mandamina amin'ny fiainana mba tsisin'ilay hoe stress hoyntsika dia tsaboana daholo ny aretina anatin'ny aty vava sy ny nify ihany a mba hisoroana an'izay fofona amin'ny vava izay. Farany eto ny fandaharantsika ho an'ny androany ankasitrahanay anao nanaraka izany hatramin'ny farany loha hevitra vaovao indray no entina aminao amin'ny herin'io toy izao marapitafy indray.